miarahaba de manao manakory. Raha amin'ny teny mety moa zany dia manao antsafa mamangy fahoriana. Raha malala moa zany no mijery dia sady mitondra teny amin'ny malala amin'ny anaranay artista maro ireto a, mamangy anao dia mamangy ny tarika zay dia mampitondra ny famangina ihany koa amin'ny fianakaviana sy ny vadiamanjanak'inary. Atahoana moa fa tsy maintsy atehatsika ny zavatra tahaka an'izao, na misy aza ny alahelo, misy ny andro manjombona dia tsy maintsy mifanotrona sy mifanohana, indrindra amin'ny mampanakantontsika moa dia tsy maintsy apetraka ny teny hoe ny lasa dia alahelovana ny fisarahana amin'ny maha-olombelona fa ny fitadidiana kosa ny mbola fiangaliana ny kanto sy ny fiaraha-manotrona dia rahantsika manana amin'ny fotoana iatrehanay anareo amin'izao famangina antsary izao. Mahereza tokoa satria ny alahelo dia niraisana ary dia ialana tsiny ihany koa ny fotoana tamin'ireny moa satria raha malala ny zava-misy tsy afaka ny fanotrona, tsy afaka ny fanoana fa dia ny ompo ny ombontsaina taminareo tokoa ary dia nivavaka amin'ny tompo mba hanoana anareo mianakavy ao anatin'izao fotoana malahelo sy manjombona tsika izao. Mitondra ny famangina ihany koa izay voatsirambin'ny tanana avy aminay mpanakanto namana sy mpinamana rehetra ireo fa dia kely dia kely tokoa ilay izy a fa ny fo manolotra tena be dia be ka dia mahereza, mahereza malala, mahereza ianareo fianakaviana, mahereza ianareo tarika fa isika dia mbola hiara iriarihetra ihany ary dia mbola manome koraza mifanohizana ny kanto dia ampitaina amin'ireo fianakaviana sy ireo nyresanay rehetra teo a amin'ny fianakavianinary a sy ny avana rehetra izao teny izao. Fa raha mbola misy ny singa an-danitra manga dia mbola tsy maintsy posaka sy afaliana indray no fanitiavantsika eto. Dia aza misosoka lahelo tsy ny tompoko. Dia aza misosoka lahelo tsy ny tompoko. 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 Dia aza misosoka lahelo tsy ny tompoko. Aza misosoka lahelo tsy ny tompoko. Mamangy ny fahoriana tompoko. Raory amin'ny fianakaviana iray manontolo. Ireo fiononona feno fianakaviana, ireo vady an-danjanany ary indrindra ho an'ny tarika izay. Aza misosoka lahelo tompoko. Mahereza malala dia miraha fampiononana ho anao sy ho an'ny tarika izay ireo manontolo sy ny fianakaviana rehetra.